mampitombo amintsika mianakavy hatrany isan'andro ny fiadanany ny fahasoavany ny famindram-pony Andriamanitra ary marika izany ny fijoroantsika eto amin'ity toerana ity sy ny fahafahan'ireo tapaka sy namana manaraka izao fotoam-pivavahana izao amin'ny alalan'ny aino aman-jery. Mety sy afaka manadio antsika Jesosy Tompo no loha-hevitra amin'izao alahady faharoa ny volana febroary izao, izay nitsoahana tao amin'ny filazantsara ny soratan'ny Marka toko voalohany 1:50. Nisy boka iray nanatona an'i Jesosy ka nitaraina taminy sady nandohalika teo anatreny no niteny taminy raha mety ianao Jesosy dia afaka manadio azy. Izany no loha-hevitra mpanjinitsika indray amin'izao ka ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany. Bienvenue à toutes et à tous, surtout ceux ou celles qui nous suivent par le biais du réseaux sociaux. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ soit multipliée. Le thème c'est Jésus veut, Jésus peut nous rendre purs. Dia araka amaky ny salamo voalahatra arsika salamo 2:1. Tompo enoy ny vavaka ataoko ary aoka ankeo aminao ny fitaraina, aza manafina ny tavanao amiko amin'ny andro fahoriako, atongolany amiko ny sofinao amin'ny andro taraina. Faingana maly aho fa leviko setroka ny andro ary mahamay tahaka ny foroana sisa tsy mainy taolako. Mefy ianao Tompo dia mipetraka manjaka manak'izay. Ny fahatsiarovana anao dia miantra amin'ny taranaka farany manjingy. Hitsangana ianao ka hanindra foan'ny ziony fa efa andro amin'ny ranany foaniny izao. Eny tonga izao ny fotoana, atahotra ny anaran'ny tompony izay mitsirisy ary atahotra ny voninahitra ny mpanjaka rehetra ny tany. Hosoratana ho amin'ny taranaka mandimby izany ary izay firenena mbola ho foronina no hideran'ny Tompo. Amen.
melohan'ny vavahana dia tsara koa mampatsiatsika fa anio dia andro fahatserovana ambavaka zany ireo aumônerie sanitaire ireo miandraikitra ny fitsaboana zany sy ny médico-social amin'ny mampikamana antsika ao amin'ny fédération protestante de France. C'est une journée annuelle des aumôneries sanitaires et médico-sociales dia atokatsika ho amin'izany tia ratsy ity ary mitondra ambavaka azo ireo isika dia arytsika hivavaka. Eny tokoa tompo ianao no mamory anay eto amin'ity toerana ity ary te hisotranao zahay arak'izany hira izay nivetesinay teo zany. Aminao tokoa dia tsy misy olona ataonao anjorom-baly, tsy misy olona ataonao akilabao, fa raisinao ny olona rehetra na inona na iza fiaviny na inona farim-piainana na inona fiteniny na inona fahalalana dia mandray ny olona rehetra ianao ary naizanaiza evinay koa mandritra izao fotoana izay atokanay ankalazananao zao tompo dia fantatray fa ianao tokoa no mitsabo izay rehetra ory ninona endrika izany fahoriana izany na fahoriana arabola na fahoriana vokatry ny arety na fahoriana vokatry ny ady na fahoriana vokatry ny fahantrana sy ny tsindry azo lena izay ataon'ireo izay matanjaka dia nao Andriamanitra mitsinjo izay rehetra madinika ary maniraka ny fiangonana mba hiary ny madiniky ny tompo ireny. Koa misaotra sy mankalaza anao izay tompony amin'izao fotoana izay omenao anay izao indray. Seigneur, c'est toi qui nous rassemble aujourd'hui en ce lieu et nous voulons te dire merci de tout cœur. Merci de tout cœur parce que personne n'est exclu de ton amour. Tu accueilles chacun tel qu'il est, quelle que soit son origine, son statut social, sa langue, sa couleur de peau. Personne n'est exclu de ton amour. De partout on peut venir à toi. Nous voulons, pendant ce temps de culte, pendant cette célébration, te confier particulièrement ceux qui prennent soin des plus fragiles de notre société et te rendre grâce pour leur action, pour le bien de tous. Nous te prions au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Peteksika. Iaraka andre ny sitrapon'Andriamanitra isika riavana arak'izany voalaza sy salamo ny vakina tamintsika teo dia izao no sitrak'Andriamanitra. Izao no tsara sady sitrak'Andriamanitra hoy Paoly apôstôly raha nanoratra ho an'ny Timoty izy. Izao no tsara sady sitrak'Andriamanitra hampamonjy antsika izay tia hahavonjy ny olona rehetra sy hahalalany izy rehetra ny finoana marina. Voici ce qui est beau et ce qui plaît à notre Seigneur, Dieu notre Sauveur. Il veut que tout soit sauvé et arrive à connaître la vérité qui libère. Manolonan'izany sitrak'Andriamanitra zany, zany sitrapon'Andriamanitra zany, dia andeha andiny tena eo anatrehan'ny tompo isika ary ao aorianany vavaka dia hihira ny angataka fo madio, fo vaovao amin'ny tompo isika izay isy mpanompon'Andriamanitra hitarika izany fa isika kosa anaraka ny hira. Angina eo anatrehan'ny tompo isika. Tompo misaotra anao satria tsy hafeninao aminay ny sitrakao, ny sitraponao
dia ny avovonjony olona rehetra sy ny alalàn'izy rehetra ny finoana marina, ilay finoana mamonjy, ilay finoana manafaka anay ao anatin'ny aizina, ilay finoana manala ny fisalasalana rehetra izay ahafafin'ilay ratsy. Misaotra anao izay satria ianao ilay mahalala ny fiainanay amin'ny antsipriany. Ilay Andriamanitra mandinika ny vosony fo, tsy misy miafina aminao ny fiainanay na ny fieritreretanay na izay fikasana ao anatinay. Tsy miafina aminao fa mazana dia ataonay akilabao ireny madinika ireny, ireny fadiran'ovana eo amin'ny fiarahamonina ireny, ireo izay tsy manan-kohanina, ninninona endrika izany hanina izany, na hanina ho an'ny vatana, na hanina ho an'ny fanahy, na hanina ho an'ny saina. Mazana dia tsy tsaronay izy ireny. Ary mazana ary izay efa mametraka fiheverana diso sahady ho an'ny olona izay fanerasera aminay, vokatry ny fere, vokatry ny tsao mandeha, dia efa misy olona efa asianay etikety sahady ny momba azy. Ary mazana ary izay dia mitsara azy ireny avy hatrany, tsy manana fotoana akory hamatarana ny marina sy ny tsy marina. Mamindrafo aminay ny amin'izany tompo. Mivavaka ho anao koa izahay amin'izao alahady atokana isa-taona ahatsiarovana ireo izay mikarakara ny madinika eo amin'ny toeranay. Tsy vitanay rehetra no hamangy any amin'ny hôpitaly, tsy vitanay rehetra no hamangy ampahery reny eo ambavahoana ny fahafatesana. Tsy vitanay tsirairay avy fa misy olona manao izany amin'ny anaranay. Nefa izahay no isaoranay rahatr'izay hoe narary aho dia nivanginareo ary teny izay ta izay ny namangy, satria reny olona mamangy any amin'ny toeram-pitsabony ireny dia solon-tenany fiangonana, solon-tenanao Kristy. Mivavaka ho azy ireny izahay. Mivavaka koa izahay ho an'ireo izay ao anatin'ny aretina dia noho ny aretina mazana mila vanina, sarotsarotina, mora sorena. Mivavaka koa izay ho an'ireo izay efa zokonjokony, izay sarotra mazana ny akaiky azy ndray ny halany. Dia mivavaka an'ireny mpanomponao mitsabo ireny izay tompo mba hanana faharetana, mba hanana hatrany fitiavana amin'izany asa fanompoana marina sy masina ataony izany. Seigneur, notre Dieu, tu veux que tous soient sauvés et arrivent à connaître la vérité qui libère. Mais tu connais le tout de nos vies, Seigneur. Tu sais que notre attention aux autres est souvent fragile. Elle dépend souvent d'un a priori, du premier contact. Et bien souvent, nous jugeons trop vite. Nous jugeons trop vite et mal. Seigneur, nous te demandons pardon. Viens à notre secours. Tu sais nos difficultés à croire en ton amour indéfectible pour nous tous, même ceux que nous n'aimons pas ou ceux que nous jugeons mal. Pardon, Seigneur. Nous pensons aussi à ceux qui sont malades et ceux qui avancent dans l'âge. Parfois, la maladie, le grand âge peuvent les rendre exigeants, difficiles à vivre, intolérants avec les proches et ceux qui les prennent soin d'eux. Seigneur, à toi qui connais le fond de nos cœurs, nous demandons pardon pour eux. Écoute notre prière. Viens au secours de notre foi. Oui, crée en nous un cœur pur, notre Dieu. Amen. Thank you.
zany fifonany zany dia ndeha hiahaitsanganytsika indray famirapo avy amin'ny tompo. Levons-nous pour recevoir la parole de grâce, la proclamation de l'amour de Dieu. Fa na dia hifindra aza ny tendrombohitra hoe ny tompo, ary na dia hihetsika aza ny avaona, tsy mba hiala aminao ny famindrapoko, ary tsy hitsoka ny faneken'ny fihavanako hoy ny tompontsika izay mpamindra fo amintsika tsirairay avy. Voavelany elokareo noho ny anarany masina. Alleluia, miderany tompo. Fiadanana ho antsika mianakavy satria efa nanehon'ny tompo fankasitrahana isika tamin'ny alalan'ny famelan-keloka. Dao atsika hipetraka dia izao dia ny zanakitsika no anao ny anjara. Venez les enfants. Bonjour à tous. Bonjour les enfants. Je ne sais pas si vous connaissez l'histoire de Jésus et le lépreux. C'est notre thème du jour. Vous en avez déjà entendu? Bon, je pense que non. Vous êtes timide comme moi aussi. Alors, l'histoire de Jésus et le lépreux se trouve dans Marc, dans le livre de Marc, chapitre 1, versets 40 à 45. Mais moi, je m'arrête jusqu'à 42. Au nom de Jésus. Un jour, un lépreux vient près de Jésus, il le supplie et tomba à ses genoux, lui dit, « Si tu veux, tu peux me purifier. » Saisi de compassion, Jésus étend la main, le touche et lui dit, « Je le veux, sois purifié. » À l'instant même, la lèpre le quitta et il est purifié. Est-ce que vous connaissez c'est quoi un lépreux? Non, c'est un lépreux en fait, c'est quelqu'un
qui a une maladie de la lèpre, c'est une maladie de la peau. Il a plein de bobos sur lui et ça peut lui déformer le visage et le corps. Et à l'époque de Jésus, les gens qui ont attrapé cette maladie sont mis à l'écart. Ils ne peuvent pas vivre avec lui. Imaginons qu'un de vous, il a cette maladie, ben, il ne peut pas être parmi nous. Il va être à l'extérieur ou au fond d'une autre ville. C'est considéré comme il est impur. Impur, ça veut dire qu'il est souillé, il n'est pas propre. Donc à l'époque, c'est comme il a commis beaucoup d'erreurs et il est mis à l'écart, donc c'était mal vu. Mais dans ce texte, en fait, on voit bien que le monsieur, il a demandé, il veut être purifié mais pas guéri. Moi, je ne comprends pas, j'ai cherché dans les Matthieu, dans Marc, dans Luc, mais c'est confirmé, c'est purifié, parce que je me suis dit, peut-être Marc, il parle de purification, mais l'autre peut-être guérison, mais non, il a bien demandé, je veux être purifié. Vous savez, qu'est-ce que ça veut dire purifier? Oui. Non plus. C'est rendre pur. Oui, c'est un peu compliqué la Bible de temps en temps. Donc, c'est rendre pur, c'est quelque chose, d'être pur, en fait, c'est quelque chose d'être propre, tout blanc. C'est pas mélangé avec quelque chose, donc c'est tout propre. Alors, il a demandé d'être propre, d'être purifié, parce qu'il sait que sa maladie, c'est pas juste un péché ou c'est pas juste un petit bobo, c'est tout au fond de lui qu'il veut être guéri de son corps et de son cœur. Et il sait que Jésus a ce pouvoir-là, parce que peut-être qu'il en a entendu avec les gens. Normalement, il devrait être écarté des gens, mais je ne sais pas comment il est arrivé à croiser Jésus. Alors, qu'est-ce qui s'est passé? Est-ce que Jésus accepta de le guérir? Si vous avez bien écouté ce que j'ai dit tout à l'heure. Oui, d'accord. Jésus, qu'est-ce qu'il a fait? Jésus, il a dit de loin, oui, je le veux. Non. Il s'est approché, le monsieur, il s'est mis à genoux. Donc, la Bible a dit que Jésus l'a touché. Donc, c'est pour être à hauteur. Donc, il s'est penché vers le lépreux. Ça montre que Jésus lui montre que je suis ton ami. Qu'il est présent pour lui. Il a écouté, il n'a pas mis à l'écart comme les autres l'ami, mais il s'est penché vers lui, il le toucha pour montrer que ne t'inquiète pas, je suis là pour toi, tu es mon ami. Et de suite, à l'instant même qu'il a posé sa main, il a dit, je le veux, sois purifié. Jésus n'a pas dit, sois guéri, il a dit, sois purifié. Donc Jésus connaît ce qui est à l'intérieur de lui, il veut être purifié, donc il est libéré. Du coup, la lèpre la quitta. Donc il est purifié. Donc il est trop content. Donc nous aussi les enfants, nous pouvons inviter aussi Jésus dans nos cœurs pour guérir tous nos petits quand on se sent seul, ou malade, ou malheureux, ou triste. Jésus est toujours là à vos côtés. Et aussi, on a une mission aussi pour nos amis qui sont tristes, qui ont mis à l'écart à l'école. Je pense qu'il y en a dans votre classe. Quelqu'un qui se sent seul, vous êtes là pour être son ami. Je vous invite à la prière. Seigneur Jésus, nous te remercions pour ta parole. Donne-nous aussi, Seigneur, un cœur pur, un cœur qui veut être ton ami, être ami des autres aussi, qui sont malheureux, Seigneur. En ton nom, Jésus, amen. J'ai donné mon cœur au Seigneur, j'ai
sao dia tonga amin'ny fotoanany vavaka sy vakiteny isika dia nihira folo amin'ny sironjato ny voalohany amin'ny feonjafondrahony a no ataontsika dia milosoty amin'loana ireo mpandray anjara. Fanirinay dia hianatra ny teninao masina satria raha tonga dia tao tany koa ianao tompo dia tonga hampianatra anay zanakao ahalalany alalanao Andriamanitra, hampianatra anay mba ho tianao mandrakariva, hampianatra anay koa mba ho tiany ireo havanay, ka mangataka anao izay tompo mba ho vohainao ifonay handray izany teninao izany ary hampiatra izany amin'ny fiainanay mandrakizay tompo, amin'ny naman'i Jesosy Kristy nanao an'izao izany. Amen. Teny voalohany anjarantsika androany dia amin'ny Levitikosy toko 17, andiny voalohany ka hatramin'ny 17 dia dianina amin'ny andininy 5 sy 9. Dia iarahantsika mamaky izany amin'ny anaran'ny Tompo. Ary Jehova ny teny tamin'ny Mosesy sy Aroana ka nanao hoe: raha misy mamontsy na eo amin'ny hoditry ny nofon'ny olona, na misy manako-pery, na misy mifaritra mangirana, ka eo amin'ny hoditry ny nofony tahaka ny abokana izany dia hoentina eo amin'ny aroana-pisorona izy, na eo amin'ny izay iray amin'ny pisorona zanaky Aroana. Koa raha zany ny pisorona ny aretina eo amin'ny hoditry ny nofo, ka efa niova ho fotsy ny volo eo amin'ny aretina, ary efa lalina noho ny hoditry ny nofo fijeriny ny aretina dia abokana izany. Ary raha zany pisorona izy dia ataony hoe maloto. Ary amin'izay efa boaka mihitsy dia lambatritra no fitafiana, ary irakaraka ny volony dia antsoantso izy sady hanao hoe maloto e, maloto e. Amin'ny andro rehetra izay arariny amin'izany aretina izany dia maloto izy, maloto izy.
dia hitoetra mitokana ka eny ivelan'ny toky no hitoerana. Amen. Teny amin'ny anaran'i Jesosy. Nisy bokany hoe ho am' Jesosy dia nandongalika teo alohany sady nitaraina hoe rehefa mety anao dia hanao hainao no mandio aho. Eto-honena azy Jesosy dia nanatsotra ny tanany ho sady nikasika azy dia nitarina tanàminy hoe eke mety aho madiova anao. Teo ny hoe dia afaka ny hapokany eko dia nadio. Sia teo dia nampirisoany rahalahilahy ary namepetra azy mafy Jesosy hoe tandremo aza milaza an'izao na amin'iza na amin'ny anao miseho any amin'ny sorona aloha eko manaova fanatitra fanadiovana araka ny didy Mosesy ho pirofo ny fahadiovanao. Nefa tsy izay no nataony fa dia nilaza sy naneny ny raha nataon'i Jesosy. Farany tsy afaka niakatra tao tanàna koa Jesosy fa nitohatra tany amin'ny toerana mitokana any ivelany dia tany no nataony olona hatany amin'ny tanàna manodidina. Amen.
ankehitriny zay dia enindray famaboasana izany teny izany eo ambany fitarihan'ny fanainao masina satria tsy efa ny sain'olombelona irery ihany izany fa milanao izahay koa ampio zay anavaka na anaiky anova zay zavatra tokony sy azonay ovana eo amin'ny fiainanay ary anaiky kosa ireo zavatra tsy azonay ovaina intsony ohatra ireo avanay efa maty tsy hiverina intsony fa mbola azonay atao indray kosa ny manome aina ireo zay reraka mampitraka ireo zay kivy azonay atao ny manova izany ampio zay tompo mba hanavaka n'izy roa hanavaka ny zavatra azo ovaina sy ny zavatra tsy azo ovaina ary tsy misy afa-tsy ianao rery ihany no afaka manampy anay amin'izany. Oui, Seigneur, donne-nous le courage pour changer les choses qui peuvent l'être, le calme pour accepter celles que nous ne pouvons pas changer. Et nous te demandons ta lumière pour faire la différence entre elles. Au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Petraksika diavana. Ny loahevitra dia hoe mety sy afaka manadio antsika Jesosy Kristy. Jésus veut nous rendre purs. Jésus peut nous rendre purs. Tel est le thème. Arak'izany dia nalaina atao amin'ny tantara izay nisoratan'ny marka izy io marka tany amin'ny voalohany tamin'ny fanampivavahana resam-pinoana dia niloahevitra dia hoe efa tonga ny fanjakan'Andriamanitra dia izay fahatongavan'ny fanjakan'Andriamanitra zay dia miseho amin'ny alalan'ny zavatra maro ohatra hoe ny marary tsaboiny ary ny démonie avoaka hitantsika tamin'ny vakiteny tany aloha misy démonie tao amin'ny synagoga dia sakahiteny io le Andriamanitra mifaninana tokoa zay dia ndroahany tompo izy dia miala tamin'ilay démoniaka tamin'ilay olona le démonie zany hoe amin'Andriamanitra rehefa tonga fanjakany dia tsy voafatotra ao anatin'ny démonie ny olona fa miavaka tsara miala le démonie tsy le olona koa no ratsy fa le démonie ao aminy no ratsy rehefa mialina dia nahazo fiainana avao zay ny fanjakan'Andriamanitra mitoy ihany tahaka ny rafozam-bavin'ny Petera vakiteny tamin'ny eliny dia narary izy valaza hoe narary ny tazo dia miala taminy lay tazo zany hoe on n'est pas associé à notre maladie, il y a la maladie mais il y a la personne. Dia mitoy indray anio misy boka nanatona boka iray dia efa mahagaga manaraka mivaky teninareo la lettre le rang inany itenenako azy amin'ny frantsay anonyme tsy fantatra tsy hoe iza ny anaran'ity any amin'ny Samuel any amin'ny mpanjakany dia misy hoe namana boka mba fantatra teo izy hoe namana zany fa boky izy fa eto dia tsy fantatra very anarana izy zareo noho ny apokany very anarana izy ary boky izy dia nanatona ny Jesosy ny taraina taminy nandoalika teo anatrehany no niteny taminy hoe raha mety ianao dia afaka manadio azy tsy vakiko siny amin'ny teny frantsay satria efa miseho izay dia mba atopatsika amin'ny zavatra hafa amin'ny fotoana zany fa tsy amerenana indray ny zavatra efa voalaza dia ny olona voany areti-koditra araka nitatsika teo amin'ny vakiteny tao amin'ny Levitikos toko fahatelo ambin'ny folo teo rehefa voany areti-koditra ny olona dia aitsika inona ny fitafiany atao manao akanjo misarakorako akanjo maloto fitafiana voatritra sy atao tamin'izany mbola tsy lamaody ny rastary iny atao misarakorako ny volo zay zany ny zavatra ataony dia misarom-bava izy manao masika
sady antsoantso hoe maloto e dia izany fisehoan-javatra zany rehefa boka le olona dia zao mandritry ny andro rehetra mahaboka azy dia maloto izy ary volazany tatilany sy ntsikolelantsy teo hitoetra mitokana any ivelan'ny tanàna izy tena fahoriana zany dès que quelqu'un présentait des signes d'une maladie de peau évolutive de type de la lèpre, il devait se présenter au prêtre d'abord qui va faire un examen médical. Le prêtre, à l'époque, c'est lui qui fait l'examen médical et qui décide s'il fallait déclarer pas inapte, mais exclu ou inexclu. Déclarer cette personne impure, c'est-à-dire à l'écart de toute vie religieuse. Il ne pouvait pas aller au temple, il ne pouvait pas se mélanger avec la population. Le lépreux doit porter des vêtements, comme nous avons lu tout à l'heure, déchirés, des cheveux en désordre. Il doit crier impur, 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 impur. Voilà ce qui est la citation d'un lépreux dans l'Ancien Testament. Et vous voyez comme moi, vous pouvez constater comme moi que c'était malheureux. Mampatahotra ny abokana. Mampatahotra ny abokana. La lèpre faisait peur dans l'Ancien Testament. Et pour comprendre toute la signification des gestes que Jésus va faire, il nous faut rappeler la situation dans l'Ancien Testament. Zay no jerentsika zany voalohany mampatahotra ny olona ny abokana. Ary tsy mbola nahitana famafana tamin'izany ny abokana. C'était une maladie incurable. Rare, c'était rare. Il fallait une intervention de Dieu pour qu'un lépreux soit guéri. Dia izy io dia mihinana tsikelikely toy ny homamiadana zany ny abokana izy elle s'attaquait petit à petit à une partie du corps et souvent le visage ou les membres, les bras ou les pieds, et cette maladie rongeait tout et on ne pouvait plus la cacher. Tsy hitany olona rehetra zany ianao rehefa boka. Manaraka zany dia neverina koa tamin'izao fotoana zany fa arety mifindrana izy. Neverina ho mifindra ny abokana. Tsy azo atonona ny olona boka ary tsy afaka manatona boka, tsy afaka manatona olona miboka zany. Voatery tsy maintsy mitoka-mona izy araka n'le vaky teny teo. Very anarana izy araka ny voalaza teo. Ohatra hoe raha jamby ianao hita amin'ny soratra masina zao dia hoe Bartimeo jamby izy fa mbola maheno ihany garde sans identité. Fa rehefa boka ianao very ny anarana fa tsy hoe le boka. Tsy manana ny zavatra ho avy izy, il n'a plus d'avenir. Tsy mieritreritra hoe ndeha hiasa, tsy afaka anorona tokantrano, raha manana tokantrano ary izy dia hoany fianakaviana makany mivoaka any amin'ny sisisisiny any amin'ny zo ihany. Tsy afaka hieritreritra hoe ananjanaka zany raha mananjanaka ary dia ndrisy fa dia tsy maintsy arinana zany. Asanareo mahita fahariana toy izany. Tsy mahazo miditra any amin'ny tempolo izy efa ao amin'ny tempolo azahoana famolapolo, famelan-kely, fanasitranana. Zany tena izy any amin'ny tempolo any amin'ny fiangonana azahoana fanadiovana, azahoana hery, azahoana fampahirezana fa tsy mifanohatra amin'izany hoe voaka ao amin'ny fiangonana ianao dia ianao indray lasa misy problème raha voasay hoe tao am-piangonana ianao dia sorena, tafitomana, nalahelo, tezitra. Tsy Andriamanitra loharan'izay fa fantatsika le ratsy. Farafadiran'ovana ny boka zany. On pensait qu'elle était contagieuse par principe de précaution qu'on fait maintenant. On n'a rien inventé. On met en quarantaine. On met à l'écart. Non seulement pour qu'on ne puisse pas toucher, mais pour qu'on ne puisse pas l'approcher. Les Anglais, Tatars, privés de tout, exclus, marginalisés. Dia fa ahoana no zany ny boka fa tsy mba toy izany ny ohatra hoe jamby na toy izany ohatra hoe zavatra an'izany aretina hafa dia hitaona ny adiniko nanome azy amin'ny projection fa mba azonareo vakina any amin'ny
baibolonareo any dia ny anarany hoe boka amin'ny teny hébreu dia hoe sahat atin'io zay fa tsy dia zay mainka fa tsara fotsiny hoe boka dia raha mijery ny io abolana toko fahenina andininy fa enina amby folo isika proverbe 16 proverbe 6 verset 16 à 19 dia eno tsara dia fa tafiditra ao amin'ny zavatra halan'Andriamanitra reto zavatra reto izao le izy eno tsara zavatra enina isa roa telo efatra dimy enina no halan'Andriamanitra eny fito azy isa roa telo efatra dimy enina fito dia reto aonareo ny fijery mianjonanjo na hoe fijery miavonavona zany dia halan'Andriamanitra ny lela fandainga ny tanana mandatsaka ny rano tsy manatsino ny fo mamorona sain-dratsy ny tongotra malaky miazakazaka anao ratsy ny vavolombelona mandainga izay milaza lainga ary mamafy ady eo amin'ny rahalahy. Vous avez bien enregistré, je vais relire en français. Il y a 6 sages que l'Éternel déteste et même 7 dont il a horreur. C'est vrai, horreur. Les yeux hautains, la langue menteuse, les mains qui versent le sang innocent, le cœur qui médite des projets injustes, les pieds qui se dépêchent de courir au mal, le faux témoin qui dit des mensonges et celui qui provoque des conflits entre frères, entre sœurs. Raha aveo midisika diranareo zay fa zay ny halan'Andriamanitra ary reo no miteraka fahakanaka amin'ny sonatra masina zay nanao an'ireo boka ny akamarony ohatra Numéri toko faharoa folo andiny voalohany ka hatramin'ny fahafolo dia nisy tantarany atao ramatoa zay Miriam ny anarany fantatrareo Miriam anavaviny izy Mosesy dia I Miriam sy Arona dia miteny nanometsiny any Mosesy noho ny vehivavy Kosita zay napakary tany Egypta tany zany dia napiakatra vehivavy zany mbola fanao dia Mosesy Arona sy Miriam ny fosany anadary zay tsy izy eo anadary fa mpanompon'Andriamanitra Mosesy fa efa napiakatra ny vehivavy Kosita io izy ho izy mianadary io zany le fosa nataony ny fosa moa i Mosesy ihany va nitenenan'ny tompo fa tsy zahay ko mba nitenenan'ny tompo zay fosafosa nataony teo zany anadany io tezitra tamin'izay Andriamanitra ny fasivy tezitra tamin'izy mianadany tompo ka lasa mandeha rehefa misandratra eo amin'ny tranolay ny raona dia iny felipentina fotsy toan'io rapanara Miriam ka tonga boka ory zareo ty le fosafosa ty sofa tsy tany amin'ny testamenta tany tsika ohatr'izay boka la médisance dans l'Ancien Testament rend la lettre ary indrindra ny Miriam dia zao anadany dia eo dia mpanantsy masina tany nefa adinony fa ny anadany dia zao olon'Andriamanitra kitikitika an'io koa izy Andriamanitra wao tonga dia teo le ranabavy boka zay voalohany indrindra zay dia mila mbandrony tsika hoe ake ty fosafosa ty ndraindray mahafinaritra ihany ony zao nananina ony ihany ndraindray le izy ny akabeaza 7,7 isanjato diso ray 0,001 maro ianao kanana zao dia zao nge ony izy ohatran'izao soa tsy tany amin'ny testamenta tanotsy efa malote zay tsy faharoa mahatonga anay boka exclu ohatr'izany dia nare tsy hoe boka tsy zaza
miavonavona. Le tenteo fito de avonavona, les yeux hautains. Isaia toko fahatelo mba gravy eo disika diranareo any. Suzany mamono azy. Isaia toko fahatelo andimy faheno ambin'ny folo andimy kahatramin'ny fahafito ambin'ny folo dia hoy ny tompo hoe miandranandra le ry andrembavilanitra ziona. Ziona io Jerusalema. Dia vehivavy Jerusalema zany elle était belle, dia mahafinaritra, dia mikanjo tsara ohatran'izao fa miandranandra no geste hautany izay tena izy. Zay tena izy. Miavonavona reo zanakavaviny ziona. Mianjonanjona aoko izany rehefa mamindry, mianjo lafijery sady mitsingotsingoko mpandeha, mampikoritsana ny fehitongany. Dia ataon'ny tompo andimy fafito ambin'ny folo, ataon'ny tompo feno takopely io le hoe sahata. Zay no natonga ny teny amin'ny teny hébreu teo. Rehefa vakitsika dia takopely justsika hoe sy exema zany. Fa le mot qu'on a utilisé ici c'est sahata. Boka. Ataon'Andriamanitra boka ny asiany takopely eo an-tampon-dohan'ny zanaky ziona satria nahoana parce qu'elle était belle, parce qu'elle était jolie, non parce qu'elle était hautaine. Le toetra fa tsy le maizy azy tsy hoe tsara dia iny Andriamanitra dia gafy aloha ataoko boky ianao jamais de la vie. Andriamanitra manao an'izany. Est-il important de les lire en français? L'Éternel dit encore, les filles des sciences se sont énorgueillies. Regardez-les qui marchent en redressant la tête, le regard provoquant, elles s'avancent à petits pas et faisant résonner les anneaux de leurs pieds. L'Éternel rendra chauve le sommet de la tête, face à chauve à cause de la lèvre. Farou, Fatir, il faut non meurtre. Istatava ohatran'izao tao amin'ny testamento ankanoto Samuel Farou toko fahatelo. Novonoany Joaba i Abner. Dia le vonon'olona io zany indrindrandrindra olona tsy manatsina, homicide volontaire pour des innocents. Dia zao no tenin'Andriamanitra hitsingerina amin'ny lohan'ny Joaba sy ny tarana ndrainy rehetra hoe mitodin'izany namonona olona tsy marina zany dia Abner. Ary tsy ho tapaka amin'ny taranaky Joaba neny marary mitsika. Le marary mitsika io tareo le misolatra dia mitsika mitsiranoka ohatran'izany. Efa nanadio boka dia fantatry tsara le izy. Ny boka ny mamahatra ny amin'ny tena, ny lavitsabatra ary tsy manam-panina. Dia izay ny teniny hoe qu'il ne cesse d'y avoir parmi les descendants de quelqu'un qui soit atteint d'un flux ou de la lèpre. Manarak'izay dia araky le fito teo dia ny fikasan-dratsy projet coupable reo ampandrinao dia ataoko an'izao azo atany zao miatratra tety ratsy hoe zao nanaovana an'izao son'izao dia zay manana an'izany fikasan-dratsy zany teo araky le fito tsy tian'Andriamanitra teo dia lasa boka. Ohatra mpanjaka Farao toko fa 5 azonareo vakina le izy dia zao nikapoka ny mpanjaka ny tomboka boka mandra-pahafatiny izy ary nitoetra tao amin'ny trano mitokana. L'Éternel frappa le roi, il fut, eo le teny hébreu, il atteint la lèpre jusqu'à sa jour de sa mort, satria mpanjaka io dia nikasa ratsy. Pire encore, les lèpres, arak'izany teny zany zany dia hoe considérés comme des pécheurs. Si tu étais lépreux dans l'Ancien Testament, c'était que tu avais commis des péchés. Le malade est un pécheur, et non seulement il est impur, comme dit Tati-Lande tout à l'heure, il est impur dans son corps, puisque sa maladie le ronge, mais il est impur dans son âme, doublement impur, intouchable, infréquentable, rejeté de tous. Dia misy pahitapara zay izay mety fantatsika Flavius Joseph, un historien juif, qui disait on bannit les lépreux de la cité, ils n'ont aucun rapport avec personne, ils ne diffèrent en rien des morts. Tsy mampiavaka azy amin'ny maty zany, ohatrany hoe mort vivant, exclu dans la communauté, exclu du temple, considéré comme impur, sans passé, ni présent, ni à venir. Il ne peut ni travailler, ni se marier. C'est un mort vivant. Et condamné à vivre à l'écart. Quand ils vont au village, ils doivent crier
impur zay ny fampidirany fa miditra amin'ny tantarany io fa nisy boka ohatr' zany teo zany le passeany teo mety nanao tamin'ireo zavatra tsy tian'Andriamanitra fito reo izy tsy averiko tsony fa misy boka tsy voalaza ny anarany zany satria efa tsy fantatra tsony izy dia nataony no mahatalanjo nanatony izy nefa raha ny législation de l'Ancien Testament dia tsy afaka manatony izy ary raha manatona ary izy dia ina nataony tsy maintsy miteny malote araka amin'le misarakirako zany sy le asiana zavatra maneny le izy fa tsy boky tia nanova ny zavatra azo ovaina tamin'ny zavavaka teo dia hoe donne-nous le courage de changer les choses qui peuvent être changées nandretsika ny zavatra azo ovana dia zay ny tandarany tompo dia ny onony fa azo ovana tsara misy indray zavatra efa hoe efa zay le izy ary io rehefa fiseho'ny tena hitanazy dia rehefa misy maty dia misy processus de deuil ray ianao manao déni ray ianao manao trao fa il faut accepter hoe lasa le olona dia ndraindray le maty dia mbola atao dolidoly zay iverenany reny il faut accepter mais il y a des choses il faut changer il y en a beaucoup dans la vie mais on l'accepte dia ty boky ty nanana an'izay izy tena boka raha ny tokony izy dia zao very any tsisy ninina tsony tsy manana ny lasa ny anarany very ny anketriony izy ilakilaniny noaviny izy tsy afaka manao ny ninina tsony tsy nijanona tamin'izany izy fa nanatony azo nona fa reny Jesosy le mitory tonga ny fanjakany lanitra tsy maintsy nanato ampitany amin'ny toerana tany ary zay ny mahatonga antsika irano hoe viens et vois mba henoniny olona dia tia metina eny misy an'izany Jesosy zany namoaka démonie taiza teto gaga daholo taiza ny mbola misy an'izany hoe namoaka démonie zany tsisy navita an'izany nanasitra naretina maro be zany tsy maintsy reny zany dia nanatony izy hoe za dia tsy hijanona eto amin'ity fahorinana nity mangidy ity nanatony izy ary efa nanatony izy sy nanatony fotsiny teo fa tena vraiment quelqu'un qui est ena fiteny zany teny français décidé sao dia karaha eny azo karaha roany azy zany parce raha izy efa il n'a rien à perdre na roany izy tsy mampanino fa dia zao il est décidé nanatony dia mitaraina nandoaika koronatrery sady miteny hoe raha mety ianao dia afaka manadio ahy il a bien dit Tatiland il a dit raha mety ianao dia afaka manasitrana raha misy dika tena hoe manasitrana tsy manasitrana mihitsy eo fa manadio araky le fisehony teo tsy fanasitana nofo nadiavina fa fanadiovana miaona amin'ny Andriamanitra madio dia raha mety ianao dia afaka manadio ahy si tu le veux tu peux me rendre pur moa tsy avaka kely hoe mety tsy afaka io amin'ny teny malagasy izy dia tsy azontsika tsara hoe mety afaka fa hoe vouloir et pouvoir des fois je veux faire quelque chose mais je peux pas ohatra sasany ohatra hoe tea amita an'izao fiangonana zao a zany dia ozy ke tiako tea ame volany fiangonana ohatra zay ny ohatra mais je peux pas parce que j'ai pas d'argent misy ndray olona il peut donner mais il veut pas parce qu'il n'a pas envie c'est rare que le vouloir et le pouvoir soient réunis mais je veux faire quelque chose et je peux le faire. Il y a des gens qui peuvent faire mais ils ne veulent pas faire. C'est ça une priorité, c'est pas mais ils peuvent le faire mais ils ne veulent pas le faire. Ty jambo ty mahatakatra an'izany fatany ty reny fa ty mahefa ny zavatra rehetra fa tao anatin'izay hoe est-ce qu'il le veut est-ce qu'il veut me purifier dia fa ty hoe afaka manasitrana anahy afaka manadio anahy ianao sy teny tsy afaka manadio fa hoe raha mety ianao dia afaka manadio ahy si tu le veux tu peux me purifier ahoana ny valiny tsy vitany hoe Jesosy hoe mety fotsiny izy ary nena azy Jesosy ary nena azy Jesosy dia eto ny teny eto dia mba
fotoana kelinareo zay mba mijery teny fototra ny teny greka nanolatanazy dia miteny io dia hoe splanglamkmay zay tsy tadidiko tsara le izy fa sarotra midika dia zao hoe miontana any tsinay tena rehefa alomena misatra mampalahelo hoe zany manjoan'izany satria manatrika an'izany mahita misy vanira zao misy kahana tsy lazaiko anareo tena marary hatrany an-tsinay misy zany hoe mangodika hatrany an-tsinay dia izay ny fietana foany Jesosy hoe tena hoe nalatry izy satria fatany exclue ty olo ty tsy manana passé ny avenir dia le nolazaina teo marary aminy izy tsy nyteny hoe je veux fotsiny fa sady omena izy dia azony atao no nanao fanasitranana distancienne impiriziny tsy nanao an'izany misy le mivavaka hoe marary ny zanako dia mandehana fa sitrana izy dia en distance à distance anaovany azy fa eto tsy vitany hoe oneny izy amin'izany fisehony zavatra zany fa zao na tsotra ny tanana dia mikasika azy nefa zavatra tsy tokony ataony koa zay le boka nanaty tokony antsoantso izy tokony hoe tsisy koa tsy tokony hikasika azy fa zao zay mikasika boka dia ifindraniny abokana fa lehibe nohony zany rehetra zany ny fitiavan'Andriamanitra azy raha mahita filazantsara misy aty ohatr'izany dia mba lasao Jesosy ila izy rehefa mikasika boka io dia ifindraniny abokana fa Jesosy ve nietreritra na ray seconde akory ary matsotra ny tanana alors qu'il aurait pu guérir à distance mandana monsieur Wabsou piriziny nanao zay fa tena tia aseho mihitsy kasia ny tanana antana monsieur Wabsou zay le Andriamanitra sady miteny izy nanatsotra ny tanana izy dia mikasika azy marika tena nanao an'izay mihitsy azo natao hoe sitrany anao dia sitra fa tena nikasia hatrany amin'ny loharanona retina mihitsy dia le Andriamanitra masina Jesosy Kristy ilay masina no mikasika an'le boka zay maloto antsika raha ny tokony izy dia ifondran'ny abokany Jesosy fa eto indray a dia zao le boka indray no nifondraniny fahadiovana sy fahamasinana sy fahatsarana Andriamanitra zay ny fahasoavana zay zay ny fiainana amin'Andriamanitra zay misy manatona dia indray efa miandro fotsiny zay natongavany tetỳ an-tany fa raha ovila no iaona ireo le vouloir et le pouvoir dia io misy manakatsakana foana ataon'ilay ratsy fahavalitsika foana zay tsy iaonantsika amin'Andriamanitra satria fantany hoe quand il y a un contact il y a quelque chose qui se passe dia indraindray tsika à côté de la plaque indraindray misy zavatra be dehibe mamaritra atsika tsy azo atao tsy azo atao tsy azo atao ty boky ty be dehibe ny tsy azo atao il est condamné à l'avance vivre en dehors de la société mais il y a une solution avec Dieu il y a toujours des solutions là où les gens voient le fiasco des portes fermées le Seigneur ouvre. Voilà. Si c'était valable pour quelqu'un d'anonyme là, pourquoi pas avec nous, ici présents. C'est une filazantsara ny hoe mety sy afaka manadio atsika Andriamanitra ninninona mety fahatotsika tahaka ny tanisana tamin'ilay fito teo isantantsika tsy tafiditra tamin'ireo le fito reo mety ara misy antsika mety 7 sur 7 mihitsy efa tapitra natao dordord tsy maninona c'est pas ça le plus important le plus important c'est le fait de venir vers ces gens le toucher ndraindraiky atsika tonga e betsaka le miboka tamin'izany fotoan'izany fa nijanona tany fa izay le contact ary zay natao hoe incarnation tsy nijanona tany amin'ny toerana misy azy tany Andriamanitra fa nidina tetỳ an-tany tena hoe nandray ny aretintsika rehetra ny ray sy ny aretintsika rehetra dia ny raha ny boky hoe mandany ami'seo ampisorona misorona matsy avy eo manao constatation médicale hoe tena sitrana marina izy dia introduit dans la société
reranaty tsy ary ntsony dia lasa izy nilazalaza tany amin'ny olona rehetrarehetra tany dia voatery tsy maintsy mise en quarantaine Jesosy nakany amin'ny tany efitra désert satria ny olona mieritreritra hoe olona voavy mikasika boky io tsy azo eritreretina ntsony fa misy hevina nateorantsika koa nefa zany eo le transfert ny famasinan Jesosy nanadio ilay boka ary ny fahaloton'le boka no raisiny Jesosy ary noentiny teny amin'ny azo fijaliana eo no mahatanteraka ny tenin'Andriamanitra hoe izy no mitondra ny fahotany zao tontolo zao no raisiny satria izy mitondra ny fahotany zao tontolo zao nety zao no raisiny dia hoentiny atanina le fahotany zao tontolo zao nombona teo amin'ny azo fijaliana dia izay rehetra mikasika azagagisika zany na ohatra ka hoe misy hery na misy olona ampiasany hery io mahatonga atsika tsy hiona amin'Andriamanitra amin'ny tempolo ary zay ny vision atsika aveko foana ty fiangonana ty nomen'Andriamanitra atsika dia mba hahatonga olona maro be mety sotra n'izao boka zao izy amin'ny fiaina fa misy zavatra be dehibe any fa hikasika amin'Andriamanitra misy olona be dehibe any exclu no ny antony samihafa dia maniraka olona Andriamanitra ho amin'ireny mba miantsoana hoe tao am-piangonana fa misy olona koa avy amin'ny fiangonana irana mamangy an'le ary zay no mahatonga ny andro an'io hoe journée annuelle des aumôneries sanitaires et médico-sociales satria PDB ny olona any tsika zao tranquille tsara be mahafinaritra bravo salama tsara fa raha makany amin'ireny hôpitaly ireny dia latsaka ny ranomaso betsaka ny olona ny sahirana betsaka zazakely firy volana dia tratry ny aretina mandoza ahoana no avan'izany PDB dia isaorana n'Andriamanitra eto amin'ny fiangonantsika dia misy olona manolo tena amin'ny anaran'ny fiangonana amangy ireny olona ireny dia ray androany rehefa eona amin'ny tompony reto isy ny tompo hoe marary dia nivangina reo dia hiterina reo hoe taisy zay no hitanay marary reto reny olona reny nanao azy tamin'ny toerany fiangonana isika manoana azy mivavaka mba hita teny ampahireza manoloana olona mialay zay fikirina anatitra zany hoe io dia miandro leo amin'ireny film reny disy le krikrikrikrikrik eo miandro eo miaccompagné olona mialay inona no teneninao fa lasa mijoro ianao satria misy anareo mitondra maro nefa reny tena hoe zany sationany ray kely anakireny miasan'ny reo le mpanompon'Andriamanitra reo hoe tsy le mitory-teny ety le pasteur il travaille que le dimanche matin any mbadimbadika any fitsika zao no manoana dia amin'ny andro an'io dia tsika mpikamana amin'ny fédération protestante France dia natokana hitondrana mavaka an'ireo manao asa any mampahery any mampitraka any izy olona zao tadiko sara tamin'ny faharoany volana jala vao manomboka ny taona dia tonga dia fandevenana natao mafenge zany dia nandrisiny maty faefatra am'roapolo ny volana desambra tsy mba nanao fetatry ny olona rehetrarehetra ao anaty reny maty ny reny malala izy reny le olona mila ny filazantrano mila mikasika le olona dia izy vao miresaka anao dia za ate dia zay hoe natao blocage satria izy ate fa za mirahana hoan'le olona pika tsira irahana Andriamanitra ho amin'ireny mihitsy misy fikasona izy Andriamanitra no manao ny toiny zay ny avana vao mahafaly ho an'io isika izao ary ny teniny Paoly apôstôly any amin'ny Filipiana toko faharoa any dia hoe Andriamanitra no manome atsika ny fanaovana sy ataterahana ny sitrapon'ny Dieu nous donne le vouloir et le pouvoir accomplir sa volonté menetsika koa zany zay mazany reo tsy anana te anao ianao fa tsy afaka na manana ianao fa tsy te anao fa ao am' Jesosy nomeny le pouvoir et le vouloir tsy misy manana zay mampanakarena atsika rehefa miaona reo dia sao manao ianao satria manana volonté anao zay tsy ananany olona rehetrarehetra
mety manao aloha satria tsy manana pouvoir à lui faire. Dia ho voninahitran'Andriamanitra rery ihany tsika fiangonana izay irahan'Andriamanitra ho amin'ireny olona manodidina antsika reny. Ary izay ny amarana anazy eo amin'ny epistily nosoratan'ny Paoly apôstôly ny ao amin'ny Korintianina voalohany tao dia nisy fakapanahy tamin'ireo mpianatra ireo kristianina voalohany tao Korinto hoe zay rehefa tonga kristianina dia iolon'olona tsy fanerasera-tsony afa-tsy zany zahay kristianina ihany. Dia ny tenin'i Jesosy Kristy, tenin'ny Paoly apôstôly, tenin'i Jesosy Kristy nampitolany amin'ny Paoly apôstôly dia hoe aza manao fahatafitoinana na amin'iza na amin'iza na amin'ny jiosy zany na amin'ny kristianina zany na amin'ny olona hafa. Korintianina voalohany toko fahafolo andininy farany izay vakiana tamintsika teo namarana anazy dia izao hoe azo atao ny zavatra rehetra nefa tsy ny zavatra rehetra ny mahasoa. Dia mitsambikiny any amin'ny andininy faharaiky amin'ny telopolo amin'izany na mihinana na misotro ianareo na inona na inona ataonareo dia atao voninahitran'Andriamanitra zany. Aza manao izay ahatafitoina ny jiosy. Tamin'izany ny fiarahamonina dia jiosy gentilisy. Amintsika zao ny fiarahamonina dia misy karazany be dia be. Misy athée, misy croyant, dia ao amin'ilay croyant misy croyant mais non pratiquant, dia misy vegan, dia misy an'izao karazana be dia be zao. Be dia be ny tamin'izany dia jiosy gentilisy zay ihany dia izy be ny fiangonan'Andriamanitra. Dia ny teny dia zao hoe satria men'Andriamanitra n'izany fahafahana manao ny sitrapony zany ianao dia asa manao izay atafitoina ny jiosy na ny gentilisy na ny fiangonan'Andriamanitra. Dia tahaka koa i Paoly apôstôly manao izay ahafinaritra ny olona rehetra amin'ny zavatra rehetra ka tsy mitady izay ahasoa ihany fa ny mahasoa ny maro mba hahatonga azy vonjeny. Tsy hoe manao copine amin'ny rehetrarehetra savarika mahafinaritra izy fa ny hahatonga azy vonjena satria ny sitrapon'Andriamanitra nambara tary amin'ny androna dia izao ny sitrapony dia ny hahatonga ny olona rehetra ho vonjena. Ary izay no hatonga ny Paoly apôstôly ny andininy voalohany amin'ny faraka ambin'ny folo hoe aoka hanahaka ahy ianareo tahaka nanahafaka ny Kristy. Imitez-moi comme j'ai imité le Christ. Jésus, il n'a pas cherché son propre intérêt. S'il a cherché son propre intérêt, il n'avait pas touché sur le peuple. Il est devenu impur en touchant l'impur. Voilà la mission que Dieu nous donne tous. Amen.
Andriamanitra eto amintsika eo nangatana raha hoe izy mba ilaza amintsika kely koa zavatra ataony amin'izany groupe de visiteurs en aumônerie protestante de la PHM, hôpital public Marseille. Riavana malara amin'ny firaisan-tomony miala tsiny raha mandray fitenenana amin'ny anaran'ny aumônerie des hôpitaux de Marseille miterana natolotra ny fiangonana ary misaotra ny mpitandriny pasteur Jeannot Randrena-Lasana sy ny flo Kazy Rapelizona nanome fitenenana io vavolombelona asa nalefan'Andriamanitra mpanompo manompo ny vavaka eto amintsika na finoana samihafa na firazanana samihafa ary isaoran'Andriamanitra nanome atombonay ahafahako anazavanareo ny asan'ity auxiliairen'ny aumônerie. Azafady raha misy adiniko minambary ary misy latsaka. Ny aumônerie des hôpitaux de Marseille dia manana fiangonana efatra la Timone zany Conception, l'hôpital Nord, Sainte-Marguerite. Ireo hôpital samy manana iraka mivavaka anampy ireo marary rehetra eto amin'ity fahatany atsimo ity. Misy ary marary Valcorse tonga tao amin'ny formationanay tena lavitra ary ny olona rehetrarehetra avy lavitra tonga eo hôpital eo, hôpital matanjaka, hôpitaly public izy ireo sady tsy klinika manokana fa ho an'olona natao an'olona rehetra ary misy finoana efatra izahay ao ny israélite ao tsika kristianina protestant zany katolika ao ny islam ao koa ny bouddhiste samy manana ny échantillonany zany zafady ohatran'izay zany le fiteny tsy misy fanavakavaka mihitsy ty aumônerie des hôpitaux ty. Ny asanay dia hita ao Matthieu 5:20 toko 4:30 milaza hoe narary novanginareo zay ny asanay. Ka inona ary mamany salama manamaivana ny ankohonana marina fa tsika malagasy dia rehefa misy marary ohatran'ny be feletranana zao any amin'ny tanitsika dia mpianakaviana rehetra tsy maintsy manatrika eo manamaivana fianakaviana ary tsika eto toerana nareo mbola tanora mbola amperinasa dia anenjika isan'andro amangy ny mararitsika reraka ka eo zahay afaka manampy anareo afaka manampy antsika rehetra zany anamaivana anome fampahirezana afaka miaraka mivavaka mamaky baiboly misy koa firazanantsika rehetra zany na gasy na foko maro tsy manana fianakaviana dia eo izy reny misy aretina roa telo andro dia mivoaka, misy aretina lavo telo volana heritaona
la confidentialité izahay ohatrany homme sanitaire nareo dokotera confidentiel ohatrany nareo paster confidentiel tsy hitantara ohatrany andeha ho any analakely hoe marary ondrahanina ireatsera miaraka misy mararika nanao zao io le hoe fosafosa le nilazany lista fito nilazany paster teo io hitantara zay ny asanay ka miangavatsika tsy hoe alana zany le toetsantsika gasy hoe matahotra fa misy areta so de tantarain-drano so de atsovy no anonsa ataoko fa ho lazaina amin'ny fiangonana iodikodina satria misy solotena tsika FPMA ex Marseille io aumônerie des hôpitaux io ka raha ilainareo za misy numéro-na téléphone pasteur mandray ny fagnatanareo dia mampitanay ny ekipa rehetrarehetra amin'ny hôpitaly eo maro ary misy tovy firazanana amintsika any fiangonana hafa zay tiako ambaranareo mitsanganako eto vavolombelona mba ho fantatsika menakava fa tsy irery ny marary tsy irery ny manana marary misaotra tompo
Iaraka hitsangantsika nambara ny faneketonoana izay resantsika mikasika ny hosetry ny tenin'Andriamanitra teo. I Kristy dia endrik'Andriamanitra tsy hita maso. Izy no zanak'Alamatoa ambony voary rehetra. Tao aminy naharen'Andriamanitra ny zavatra rehetra ny an-danitra sy eto-tany, ny hita sy ny tsy hita, na fiandrianana, na fanjakana, na fanapahana, na fahefana. Tamin'ny alalan'ny soa azy ny naharen'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Nisy talohan'ny zavatra rehetra sady ao aminy no areta ny zavatra rehetra. I Kristy ny lohan'ny fiangonana izay tenany. Izy no fiombohan'ny fiainam-baovao. Zanak'Alamatoa, ilay voalohany natsangana ho velona avy tamin'ny maty, mba ho loha laharana amin'ny zavatra rehetra, fa tao aminy misitrak'Andriamanitra hitoerany hahavelona tanteraka. Ary ny rana fony teo amin'ny hazofijaliana no nanaovan'Andriamanitra fampihavanana, ka dia tamin'ny alalany no misitrak'Andriamanitra ampihavanana amin'izy iray ny zavatra rehetra, na ny eto an-tany na ny any an-danitra. Amen. Miroso amin'ny fandraisana fanasan-tongotra isika dia ny hira 5:5:5 no ataontsika. Dia miroso ety amin'ilona ireo diakona. Ry havana mivelatra manoloana antsika ny fanasan'ny tompo, koa manasa ny mpandray fanasan'ny tompo rehetra izay tongetona ireo izay mitondra fanirahana na tsy. Koa aoka isika izara fiadanana amin'ny ankavanantsika sy ny ankaviantsika ho aminao ane ny fiadanana. Asandrato ny fonareo ao amin'ny tompo. Aoka ho deraintsika ny tompo Andriamanitra. Entiko tompo masina Andriamanitra mandrakizay mahefa ny zavatra rehetra, fifalianay ny mitsokanao, ianao izay namorona ny zavatra rehetra ho amin'ny fahalavorariana sy ho amin'ny fiainana tonga lafatra, avy amin'ny teninao sy ny herin'ny fanahy masina. Ka amin'ny fotoana rehetra sy amin'ny toerana rehetra, miaraka amin'ny zavaboary rehetra na izay any an-danitra na izay ety ambonin'ny tany, no hideranay ry andriananahary masina indrindra. Amen.
hivavaka isika. Eny tokoa tompo, mba aidino ny fanainao masina ka hiasa aminay mba hatsiarovanay ho tafaray marina tokoa amin'ny tena sy ny rano Jesosy Kristy tomponay eto ampandraisana ny mofo sy ny kapoaka. Amin'ny lalany sy miaraka amin'ny ary ao aminy dia ho anao Andriamanitra raitsotoa amin'ny firaisana amin'ny fanahy masina ny laza sy ny voninahitra rehetra ho mandrakizay. Amen. Ho zaran'ireo diakona amintsika ny tena sy ny rano Kristy, misy ny divay eo amin'ny sisiny dia ny ranom-boaloboka eo ampovoany dia miaraka mihinana sy misotrotsika amin'ny fotoana rehefa voazara izany. Oh
raha samy efa naray avokoa tsika rehetra si tout le monde est bien servi, je vous invite à vous lever. Raha mbola teo ampisakafoanana izy ireo dia nandray ny mofo Jesosy, ko rehefa nisaotra izy dia novakiny ary natolony ny mpianany ary hoy izy raiso hano ity fihinako izay omena anareo. Amen. Ary nandray ny kapoky izy koa rehefa nisaotra dia natolony azy ka natole tro amin'ity ianareo rehetra fa ity no rako mifanekena vaovao izay alatsaka ho any rehetra ho famelan-keloka. Izao no atao vo fahatsiarovana na oviana no misotro ianareo. Amen. Ao arinan'ny teny fampahirezana dia hiaraka iretina indray isika na vao ny fanoloran-tenantsika hoe tompo ô ekeko tsotra izao. Izao ary no teny fampahirezana avy amin'ny tompontsika. Jesosy Kristy tompontsika izay voaomby tamin'ny hazo fijaliana ka nitsangana tamin'ny maty no efa nanome anareo ny tenany sy ny rany izay nanavotany anareo tamin'ny fahotana rehetra, nanadiovany anareo tamin'ny faholotona rehetra. Izy aneno ampahery sy hiaro anareo amin'ny finoana marina ho fiainana mandrakizay aminareo ane ny fiadanana. Tompo ekeko tsotra izao. Thank
iaravantsika indray riavana amin'izao alady ny faraika amin'ny folony volana febroary zao. Alady natokantsika ho an'ny aumônerie. Miaravanareo izay manaraka an'izao fotoana izao amin'ny alalan'ny tambazotra YouTube na Zoom koa fiadanan'ny tompo ho aminareo. Misaotra ny pasteur Zanon'Andrianandrasantsika nitarika antsika tamin'ny fitoko vavahany ary nitondra ny tenin'Andriamanitra ho antsika. Misaotra koa ho an'ireo izay masama ny fany miaraba koa azafady tompo. Miaraba ireo izay samany vao tonga eto amin'ny tafo ex-Marseille raha misy zany dia mahaingaviana mba hitsanganisy tompoko azafady. Dia faly miarabanao ny fiangonana tonga soa eto amin'ny tafo ex-Marseille. Tompony mombanao sy tantananao raha mandalo na hitoetra dia izy no momba sy tantana andianao. Azadiny fa misy toeranao foana eto amin'ny ty fiangonantsika ity. Dia raha sitraka ao dia anatonanao ny équipe accueil avy eo aka ny coordonnées mba ahafahantsika mifandray misaotra tompoko. Toy izao indray ny fandaharam-potoanantsika amin'ny ty volana febroary ty. Androany tolakandro amin'ny 2 dia ny isy ny formation serviteur ho an'ny komity sy fivorian'ny komity. Ny fahavalo-ambin'ny volana ny culte francophone, io koa no fametrahana an'ny pasteur Oby any Avignon. Ny faha-24 volana febroary ny asabotsy dia ho tanterahantsika ny AG-ny fiangonana jeritodika sy hanolorana ny bilan financier sy moral 2023-2024. Andeha izay aray mandeha amin'izao herinao izao. Dia hoy Jesosy taminy avio hitanareo ka dia nandeha izy rola ka nahita. Riavana malala ao amin'ny tompo ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray Jesu Kristy Jesosy Kristy tompo. Ny fivoriam-bean'ny mpandray dia ho tanterahana ny asabotsy ny faha-24 volana febroary 2024 izao amin'ny fiangonana Sainte Émilie de Vialara amin'ny 10 ora hariva. Zava-dehibe amin'ny fiainanam-piangonana izany fotoana izany ka hanasanantsika mpandray rehetra. Mandritra izany fotoana izany no hanaovana jeritodika ireo asa vita ary koa ny fitantanana ny volam-piangonana nandritry ny taona 2023 sy hanolorana ny teti-bola 2024 izay novolavolainy komity. Alefa amintsika ao aoriana amin'ny alalan'ny mailaka ireo antotan-taratasy sy mirakitra izany mba ahafahantsika mandinika mialoha ny fiainam-piangonana. Manona ny fiadanan'ny tompo amintsika tsirairay avy. Marseille 24 janoary 2024 Andrianandrasana Zanak'Tandrina Ravelojona Kajy Filoha. Tsy adino koa ny fahatelon'ny volana marsa ny hetsika voalohan'ny fiangonana. Izany dia hototosaintsika amin'ny alalan'ny valopy ka dia ahafahantsika miomana sahady amin'izany amin'ny le 3 mars zany. Toy izao ny rakitra azontsika tamin'ny fahefatry volana tamin'ny alahady teo fahefatry. Total 720,50 € miaraka amin'ny voaloham-bokatra 1040,50 €. Ny ekipa finance dia voninahitra andray etsy aoriana ny voaloham-bokatra ary manatenantsika riavana malala amin'izany satria betsaka tokoa ireo asa izay miandry antsika ary mila fanohanana avy amintsika. Marihana koa fa tsy nisy mpane connecté tsika izay fa oray volana fa miezaka ny komity mandrapahita ny vahaolana zany hipaliana amin'izany dia manasantsika hiverina amin'ny espèce tono-mazatra na ny riba ny virement bancaire na ny chèque ahafahantsika. Dia misy koa ny code PayPal zany QR code izay ho affichena ahafahantsika koa manatanteraka izany amin'ny alalan'ny PayPal. QR code izy io zany. Kalalahana koa nanaovantsika ny masque ary ny fanasana tanana eny ampidirana dia mbola tohizantsika ihany. Tsy ho tononoko eto ny rendez-vous-tsika hebdomadaire amin'ny herinandro ity fa mafisiko kely fotsiny
Ny momba ny fanaovana ny trano izany dia isaky ny asabotsy manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 4 ora ariva. Misy zany reo namantsika reo mba toanana hanao an'izany asa zany, ary ao be da be ny afaka andraisana anjara anaty zany. Misy tableau zay ahafahantsika koa zany mbola ho affichena na afaka manantona ny comite na responsable atsika ahafahana manoratra anarana raha ohatra tiatsika ny hanolotra sakafo ho an'ireo mpiasa ireo. Zany dia mandritry ny taona zany dia afaka mividy tatsika ao anatin'izany. Ny service amin'ity volana ity dia ny groupe CSD ary ny manadio fiangonana amin'ny asabotsy 17 février dia ny sekoly lahady. Vaovao avy amin'ny sampana. Ny sampana rehetra miarabantsika rehetra sampana araky ny fionatsika sampana rehetra eto amin'ny tafo ex Marseille farany dia antsona isika ivorony amin'ny asabotsy 17 févroary 2024 amin'ny 9 ora atoandro andinika ny fiaraha-mietsika iraisana. Ny fandaminana dia samy mitondra ny sakafony izay sahazavy avy. Mirary soa amin'ny anaran'ny sampana rehetra. Vaovao avy amin'ny STK. Chers jeunes, chers STK, c'est avec une immense joie que nous convions à notre vendredi des jeunes, ce vendredi 16 février à 18h15 à l'église. Nous aborderons le thème Valeurs de Dieu et du monde, basé sur le verset en Matthieu, chapitre 5, versets 38 à 39. Vous avez appris qu'on a dit œil pour œil, dent pour dent, mais moi je vous dis, si quelqu'un vous fait du mal, ne vous vengez pas, au contraire, si quelqu'un te frappe sur la joue droite, tends lui aussi l'autre joue. Donc au programme, activités ludiques, moments de louange, temps de partage, d'échange et de prière. Nous vous rappelons que les vendredis des jeunes sont ouverts à tous, donc n'hésitez pas à partager l'info, vous êtes tous les bienvenus, le bureau STK. Ni Vavor Gazeti Pamafi, à l'attention des responsables des Sampana, que la paix du Seigneur soit avec vous. C'est avec joie que nous vous annonçons la préparation de l'édition Pâques 2024 du Gazette PAMAF de la FPMA ex-Marseille. Nous faisons appel à vous et à vos talents de rédaction pour nous proposer vos articles que vous souhaiterez voir publiés dans ce journal. Il peut s'agir d'un partage, d'un chant particulier, d'une chronique sur un événement qui a concerné votre section en particulier, etc. Les articles sont à adresser au plus tard le 3 mars 2024 à l'adresse suivante. Idatika Yom Fafana ni et adresse mail Amzan, portant en prière la préparation de cette édition, que notre collaboration soit agréable au Seigneur, fraternellement en Christ, l'équipe du Gazette PAMA. Fovou national. Kerini, ni kerini de utanterana, ni dati, ni fasivi, kachamni, farumbe ful, ni fulana me, ani à hébergement, ani à Toulouse, pas une activité, d'atouani à Villemur, sur Tarn. L'ouverture et l'inscription, zania, dia manuka, Andouani, jusqu'au 31 mars 2024, ni place délimitée à 400 choristes, ni participation à frais d'il y a 4 jours, 250 € pour les adultes, 155 € pour les enfants, ni participation pour 3 jours. Pour ça, les 230 € pour les adultes, 120 € pour les enfants. La avakamanant na ni kopianjekta ni amafitika, ramila fanapri pazavane. Sekoulelad, Sekoulelad national. Vous êtes la lumière du monde. Quand une ville est construite sur une montagne, elle ne peut pas être cachée. Matthieu, chapitre 5, verset 14. Que la paix du Christ soit avec chacun de vous. Comme nous l'avons annoncé, le Sekoulelad vous convie à une formation complète sur 2 ans, sous l'égide du bureau central, encadré, fourni par les pasteurs de la FPMA. C'est une formation ciblée pour nos moniteurs et monitrices. Donc, nous vous demandons une participation symbolique de 10 € par mois et par personne. Donc, ces frais couvrent
durant les 12 demi-journées de formation sans les frais d'hébergement. Donc le programme est le suivant, le samedi 24 février, donc par Zoom, le samedi 6 avril en hybride, en Zoom et en présentiel, le week-end du 8 et 9 juin en présentiel dans la région lyonnaise pour une formation pratique, et les 2 autres dates seront courant septembre et fin novembre 2024, et les autres d'ores et déjà portant en prière ce beau projet que Dieu nous donne au nom du Bureau national New Babesandratana Miangali Graduate Sud. Vavon, 13 et madame, une consultation médicale, dia ni asabuti faharoa ny volana Marsa, ary mila misoratra anarana amin'izany, ary misoratra fisoratana anarana amin'izany, eo anivon'ny équipe médicale na manantsona ny responsable ny biraoan'ny fiangonana. Ny karaté kosa dia mitohy hatrany isaky ny asabotsy hariva amin'ny 10 ora etoa fiangonana. Banque alimentaire, ny banque alimentaire dia misokatra hatrany atsika, ary izay mila fanampiana koa déjà ny hitantsika ao amin'ny salle kate, ary raisina tanandroro izay afaka maniry manohana izany. Izay indray ary ny vaovao eto amin'ny tafontsika, aokasika hitondra mambavaka izany fotoana rehetra izany en dimanche, mirary herinandro feno fifaliana eo ambany fitantanan-tombo ho azy lery ny voninahitra. Miara mivavaka eto amin'ity tranonao ity izahay, Jesosy. Izany tanteraka dia noho ianao. Misaotra anao nanome ity trano fiangonana ity. Eny, raha tsy ny sitraponao sy noho ny fitahinao dia nijanona fikasana fotsiny ihany fahazoan'izany trano izany. Lehibe ny fahasoavanao, Jesosy. Mbola maro anefa ny asa miandranay, tsy miafina aminao izany. Ny famerenana ny pré, ny asa fanatsarana, ny entretien, mino somananteny izay, Jesosy, fa ianao eo anilanay an-trano, hitsilo ny sainay, hanome hery ny mpanomponao amin'ny asa, ary hanome fahafahana ny tsiraray andrianjara arak'izay tandrisy azy avy. Ka ho tojo ao amin'ny tsiraray avy ny voloara sy ny pouvoir. Misaotra Jesosy. Amen. Izao dia tonga amin'ny fotoana ny rakim-pisaorantsika. Noho ny filazana teo dia mbola tsy misy koa zany ny panier connecté satria misy olana tsy tsika rery no tratran'izany fa ireo izay mampiasa ny panier connecté rehetra misy mbola afaka manohy satria tsy tafiditra amin'izany, dia mba miezaka tsika mampiasa ireo moyen de paiement hafa, virement, chèque, espèce. Ny hira voalahatra matetika.
dia raha laza hely tokoa eny mbola manao tera sy laza tokoa manao zay tompo be fitiava mbola tafavory teto zay miara mivavaka iverina tamin'ny loharano ray loharano pasoavaka ary mbola mitenenanao fa mety ianao hanao fanadiovana amin'izay rehetra tsy mety amin'ny fiainanay amin'izay rehetra havan'Andriamanitra tsy ho eton'ny fiangonanao. Sotranao izay no ny teninao tokoa mampianatra anay ny hanahaka anao, mampianatra anay koa ny tsy hanafotoana ny hafa, koa dia mbola velomy ato anatinay fiangonanao ny fanahy fitiavana, dia ilay fitiavanao tompo izay lehibe indrindra hatrany am-boalohany tsara indrindra nanaovana ny zavatra rehetra ary tsara ianao sady manao tsara koa dia angatahanay izany fitiavanao izany mba ho velona tokoa ato anatinay ka tsy handany fotoana amin'ny zavatra tsy tianao izany fa kosa hifampikaty hatrany tombo hatranyizany fifankatiavana izany ka hifampianatra sy hifampitsinjo amin'izay rehetra atao. Dia manamasinanay amin'ny teninao tompo fa ny teninao ny fahamarinana mametraka ny asanao rehetra mandritra n'ity herinandro ity, mandritra n'ity volana febroary ity, ny assemblée générale, ny fivoriana. Ianao tokoa no hanome saina sy fo mba azon'izany ho fampandrosoana hatrany ny fiangonanao. Misaotra anao izahay fa mandroso tokoa ny fiangonanao ary manaiky izahay no mpiasanao, ny fitaovana ampiasanao amin'ny talenta rehetra izay anananay sy anjaranay. Misaotra anao koa izahay noho ny aumônerie médicale sy sanitaire izay anisan'ny tompo zava-dehibe ahitana fampifandrosoan'ny fiangonanao satria dia tena nasiona tokoa fa ianao no novangina ary raha misy naona dia ianao no namena hanina. Tompo amakivaky an'ity semaine ity izahay, semaine vovoandray hisaraka eto hifanandray ny fahasoavana avy aminao, dia mbola ingany isa-maraina tompo isan'andro hosokafanay ny tananay ny fonay ary ny andronay isan'andro ny herinandronay dia ho herinandro alleluia. Dia tahio tokoa izay rehetra toerana mety alehanay, izay rehetra asa ataony tsirairay avy ny fitadiavana rehetrarehetra fa ianao no efa niteny ary fa raha mety koa izahay ny kasika anao dia mety ianao, dia ny voninahitra manao ray zanaka ary fanay masina ary ny fiadananao aneo aminay mandrakariva. Amen. Amarana ny fotoana sika aorian'ny afatra sy ny tsodrano dia ny antema fahadimy no ataontsika ka ndeha atsika hiaraka hitsangana andray ny afatra sy ny tsodrano. Fa Andriamanitra no miasa ao anatinareo na amin'ny fikasana na amin'ny fanatanterahana
C'est Dieu qui opère en vous le vouloir et le pouvoir pour faire sa volonté. Raisy mitsodrany tinonina amin'ny anaran'ny tompo aza matahotra ianao iny tompo fa efa nanavitra anao efa niantso sy ny anaranao ianao raha mitany rano ianao dia ombanao ary raha mitany ony ianao dia tsy hanafitra anao izany raha mandeha eo anivony hafa ianao dia tsy homay ary tsy hirehitra aminao ny lelafo satria izao no Andriamanitra dia ilay iray masina Israely mpamonjy ianao sarobidy eto imasoko ianao eny manan-danja sady tiako be voninahitra aza matahotra fa mombanao ao ny tompo. Amen. Amen. Mandiana fiadana Tompo ka manompo azy. Bon dimanche à toutes et à tous.